Nareo zao miteny hoe toa mbola mamafa amin'ny latabatra foana ilay vehivavy efa tsy vonona akory, tena fa ao anatin'ny fahavononana tanteraka izao, fa mitilitily kely fotsiny hoe aiza mbola misy maloto. Tsisy. Bonjour Kalou, bonjour Kalou. Tonga tsika dia hikarakara sakafo mahafinaritra be, asiako fanaingana tanana mihitsy izy ity satria tena hoe adiny samy henjana ity sakafontsika ity e. Eto tsika dia hikarakara poulet farci, zany no karakaraintsika indray a. Dia ny zavatra ilaina dia ireto manaraka ireto. Mila ianao a poulet, ny akoho moa zany a akoho fa tsy hoe poulet, tsika koa moa te style dia ataontsika hoe poulet, ataontsika somary manify ohatr'izao. Dia izy ity, raha mandinika tsara nareo, mijery fotony nareo tahaka ny ataon'ny mpanao politika, dia mahita anao a misy zavatra maintimainty sy menamena, misy poivre io a, dia misy paprika io a menamena tsara ohatr'izao, izany hoe efa misy hanitra eo aminy, efa misy sira sy dipoavatra eo. Dia eto ankilany eto ianao a mahita chair de crabe a efa noendasina. Dia ty anaty vilany ty, averiko kely hafanaina fa somary efa nangatsiatsiaka nangatsiatsiaka. Ahoana mareo mandefa an'ity izy ity ao? Izy ity a fond blanc, izy ity fond blanc, zany hoe rony io, ron'akoho saromako jiaby zay tsy mahita nareo, ron'akoho izy io a. Dia fond blanc ampidirantsika an'izy ity. Fikarakarana azy dia zao: nofon'akoho zany a ezahanao atao manify a lavalava. Dia mila an'ity papier film ity ianao a, dia alefanao a eo amboniny eo. Zao zany ny anaovantsika azy ao a, manify ho any mety a, fa raha vao tsy manify koa izy dia tsy dia tsara loatra ny fivoakany. Zao zany ataonao manify a, ataonao lavalava tsara. Ianao koa moa zany mahita ny siranao hoe miala e bebe sira ny tiako e, miala e kelikely sira ny tiako e. Ao raha vao hitako hoe mbola misy matevina zao raha ny anahy manokana, dia esoriko, dia fisahako amin'izay zany mahazo tsara an'ilay endrika tiadiaviko a. Afaka ataonao any tonga dia le blanc de poulet be fisaka be iny io a, fa tsy maninona, misafidy escalope de poulet indray ianao amin'izay fotoana izay. Fa eto zany a mety hoe ambokambona akoho anao tao an-trano tao zany no hitanao, dia nefa ianao zany mba te hanao sakafo amin'le miala amin'ny mahazatra e, dia alefanao velatra tsara ohatr'izao izy a. Dia ny ataonao manaraka, tsy maintsy ataonao ty manaraka ty, tsy maintsy a, tsy maintsy fafanao ny tananao na sasanao zay zany, tsy maintsy ataonareo zay. Dia avy eo ianao mody mikarokaroka ao ambany ao ianao, dia mahita sotro ianao, ary amin'ny alalan'iny sotro iny, tsy maintsy ohatry ty ny sotronao, dia alefanao ny chair de crabe-nao a eo amboniny eo, alefanao eo amboniny eo ny chair de crabe-nao, etalenao tsara, aparitaka ao tsara ao a. Zany hoe mbola misy ambokambona koa dia mbola azonao ampiasaina indray ty amin'ny sakafo hafa, fa ty aloha najanoko eto ty. Dia fonosantsika amin'ny alalan'ilay papier film iny a no amonosantsika tsara azy, fonosana tsara, fonosana tsara mihitsy a, tsy hiboraka ny fond. Tsy efa mangotraka fond, tsy efa mangotraka, dia alefanao ny papier film anao. Ny fahamasahana izy ity eo amin'ny 20 minitra eo. 20 minitra ve zay ry Volasoa hijanona eto foana? Koa aiza ary nareo fa tsy alohanareo ve mba mijery an'izao salovatavako izao e? Eo nareo eo. Nosy tsara. Odikodina tsara zany a, tena miodikodina tsara. Izay tery tsara izy a. Dia fatory. Ray, roa, telo, ray ny zanabelo. Efa mangotraka tsara ny fond anao, dia alefanao ao a ilay karakarana teo efa mifonosana tsara ao izy mandritry ny 20 minitra. Verina eo tsika rehefa avy eo. Hitanareo, nesorina tao ilay izy, afaka 20 minitra dia hanokatra azy tsika io. Esorina tsara, tandremo sao dia mbola misy papier film taraiky a. Mila mitandrina tsara rehefa manokatra azy. Ohatr'izao fotsiny, calme fotsiny ianao fa efa avy lenta amin'ny fanatsoahana azy a. Zao, dia efa mitsoaka izy ao. Zao zany izy zao a, somary tsara kokoa. Mety hoe ratsy ho anao fa tsara kokoa ho ahy a. Mety hoe misy tena tonga sao dia tia hoe zao ny hinanana azy, tsy olana izay. Fa aleo asiantsika saosy kely fotsiny miaraka aminy, sautentsika kely amin'ny saosy kely fotsiny izy. Kely fotsiny izy mba mahazo tsiro zany ilay ivelany a. Ny ivelany no mahazo tsiro, ivelany iny. Asiantsika kely fotsiny izy, vetivety fotsiny io dia vita. Raha ohatra ka maika zany ianao any amin'ny restaurant dia aza manahy raha fa miteny ny olona asiana crème kely. Amin'ny alalan'ny crème sy ny beurre no anaovantsika azy a. Vetivety fotsiny. Vetivety fotsiny e, ozy le olona zay hoe efa vita ve le sakafonay? Vetivety fotsiny, vetivety fotsiny, vetivety fotsiny. Kajiana tsy ho simba iny vatana iny mihitsy no alefantsika ao hahazo tsirony ilay ivelany. Somary ahodikodinao fotsiny izany hahazo tsiro amin'iny ilay izy a. Amin'izay izany tsy manan-tsafidy koa nefa ianao na hoe ho ararakao eo amboniny ary ilay saosy, fa ny anahy izany ataoko ohatr'izao mba somary doré koa ilay izy izany fa tsy fotsifotsy be teo. Hitanao izay no ilaina an'ilay hoe somary nasianao paprika kely ilay blanc de poulet. Dia amin'izay izy izany tsy fotsifotsy be ohatran'iny fa misy kolera. Mahazo kolera marô sakafonareo io e! Andao marô hanao dressage. Tamin'ny vao nanomboka ny fandaharana dia nifafana. Rehefa mifarana ny fandaharana dia fafana diovina daholo izay nilalovan'ny tanana sy ny vilianao. Mirary soa anao ary fa dia io no masaka azo natolotra, tsy tena hoe manta akory fa masaka tanteraka azo natolotra. Somary nampiarahantsika tamina chips kely izany hoe pomme de terre kely a, ohatr'izao. Manja be. Manja be. Manja be. Avereno any an-trano amin'izay ary ty sakafontsika anio ty.